Talata 31 desambra taona 2024. Araka izao hitantsika amin'ny sary izao dia aty ambanivohitra ny tenanay. Mody ny masoandro ka tsy ho ela dia higadona ny taona 2025. Araraotina ny manao jery todika ny fiainana nandritra ity taona lasa ity. Tao ny nahafinaritra ka niteraka hafaliana sy fiadanam-po. Tao ihany koa ny nanahirana ka niteraka hakiviana sy fahadisoam-panantenana. Teo mandrakariva ny fitantanan'ny Tompo ka mbola tratran'izao famaranana ny taona izao isika. Misaotra, mankatelina ny anareo rehetra, ny fianakaviana, ny tapaka sy namana, mpiara-miaina sy mpiara-miasa fa nifanampy tokoa isika nandritra ny taona iray manontolo ka naha toy izao antsika. Arahabaina sahady mba ho tratry ny taona vaovao rahampitso, ho taom-pahasoavana, ho taom-panambinana, ho taonan'ny fiadanana anie ity taona vaovao diavintsika ity. Dia samia ho tahian'Andriamanitra, manaova fety sambatra, mirary soa.